Miarahaba antsika rehetrarehetra manaraka ny fandaharana Météo amin'izao fotoana izao. Asainay am-panajana ary ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Ny talio hatrany no hanjaka amin'ny tendrony avaratr'i Gasikara iny ary ho maina kosa ny andro ao amin'ny faritra afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'i Gasikara iny ary hiovaova kosa izany ho an'ny faritra sisa. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia hahazo orana tandrifin-drahona ny aty Sava sy Diana ary aty Sofia aty sisan'izay dia hifandimbidimby eo ny rahona sy ny masoandro. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia andrahona na andrahona vitsy ny andro aty Antalaha, Analanjirofo, Vatovavy-Fitovinany, ny aty Boeny aty mipaka hatrany Betsiboka sy Analamanga ary Itasy mbola ohatr'izay ihany koa ny any Alaotra Mangoro sy morontsiraky ny atsimo andrefana iny sisan'izay dia hahazo oram-baratra. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso ary, ny ambany indrindra dia 16 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra ary ny ambony indrindra kosa indray dia 35 degré celsius hitantsika aty Morondava aty. Raha toa ka hivoaka ivelan'i Madagasikara kosa ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Andrahona ny andro any Paris, Milan, Bangkok. Azo orana tandrifin-drahona kosa ny any Seychelles sy Nairobi. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Comores ary hibaliaka be ny masoandro any Johannesburg, Maurice ary La Réunion. Ho an'ny rahampitso ary ny masoandrontsika dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 13 minitra raha toa ka hilentika amin'ny 6 ora mahery 21 minitra. Izay indray ary no azo naroso anao tamin'ity alina ity. Mankasitraka anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.